Fa eo amin'ny fampafantarana ny toetr'andro indray kosa fa akatsika hatreo izay lafiny ara-politika izay raha ny vaovao voaray avy amin'ny sampandraharaha mpamatatra ny toetr'andro dia mbola mitoetra ao amin'ny lakandranin'ny Mozambika ilay faritra andro ratsy izay hitondra orana betsaka arahina tafio-drivotra mandritry ny efatr'andro ho avy any amin'ny faritany Toliara iny tokony hitandrina ny mponina any amin'ny faritry Menabe atsimo andrefana Androy ary Anosy ny amin'ny mety ho fiakaran'ny renirano toy izany koa ireo mpanjono mpitsangatsangana ary mpitatitra andranomasina manomboka ny morondavaka hatrany taolagny azo fa aherybe ny ranomasina